Miarahaba anao ry mpihaino havana, tafahoana soa indray isika amin'izao fotoana manokana hifampitrotroana am-bavaka izao. Androany dia manana antom-bavaka vitsivitsy isika izay tonga eto amintsika. Mangata-bavaka ny amin'ireo havana, namana, sakaiza izay te hanara-dia an'i Kristy nefa misy fisalasalana. Ah, misy ihany koa nefa teo fa mety somary nangatsiatsiaka kely fotsiny ihany. Ah, misy teny ity ao amin'ny Salamo faha 16 andininy faha 11 atolotro ho an'izany havana izany ary ho an'ireo namana izay mampiahiahy ny fony. Ampahafantatra ahy ny lalanay ny ianao, fa fahavokisam-pifaliana no eo anatrehanao, ary fahafinaretana no eo an-tananao ankavanana mandrakizay. Izay teny izay ranabavy no atolory azy ireo ary ho anao ihany koa ary ho antsika mianakavy izay mitady ny lalana iarahana amin'Andriamanitra. Andeha isika hivavaka mba hahafahantsika mivavaka ho an'ireo rehetra ireo. Vavaka isika. Misaotra Andriamanitro raha mbola omenao tombontsoa izay mifampivavaka toy izao. Manana fifaliana izay isaorana anao satria nomena tombontsoa. Mbola nahatratra ny taona na dia efa andro maro ara no lasa. Ary faly izay satria misy ihany koa ireo mbola mahatsiaro midera anao noho izany fahatrarana ny taona izany. Androany dia misy ireo manana olana, manana faniriana manokana ny anabavy Seheno Miray Ianao hitsindro manokana ny fiainany ianao. Ankehitriny izy dia mangataka aminao ny hijerenao ny andefimandry, ny hijerenao ihany koa ireo namany sy zandriny izay efa nanolo-tena ho anao kanefa nisalasala indray ka nitodika amin'ny lalan-kafa. Ny vadiny izay Maniry ny hanara-dia anao kanefa misy toe-javatra mahatonga azy misalasala. Ampahafantaro ny lalan'aina izy araka ny teninao, Andriamanitro, ary sokafy ny sainy hahalala ny sitraponao marina. Momba azy, tsinjovy izy, ka izay rehetra mitovy aminy ka misalasala ny amin'ny fanoloran-tena ataony aminao, dia ianao no hanokatra ny sain'izy ireny, hanaiky anao tanteraka ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainany. Aza avelanao hitodika amin'ny lalana hafa izy ireo, na hijery olon-kafa fa aoka hijery anao irery ihany ilay fototry ny finoana sy mpanefy izany. Momba ny fiainanay, ny hoavin'izy ireo ary tehirizo ho anao izy hatramin'ny farany, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.